avec Madagascar Airways dans le JT. Socavit, rendez-vous à peine 020 22 682 28 033 11 256 63. Socavit, rendez-vous à peine. Très sincèrement à votre service. Socavit vous présente le JT. Tout sur la construction et le bricolage. Brico Center vous présente le JT. Savourez à chaque instant super choco, du vrai chocolat pour un vrai plaisir avec le JT. Plus de biscuits, plus de chocolat. C'est bon, hein? À la vague! Restez branchés, restez informés avec les meilleurs goûts des yaourts socolés et le JT. Socolés, le goût du vrai. Tennessee Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny tendance reality miaraka amin'ny logité. Savourez le goût de coco avec Super Coco. Super Coco, le goût du rêve avec logité. Telma, safidiko numéro 1 Malagas, manolotra ho anao. Miarahaba antsika rehetra amin'izao faharoa amin'ny roapolo ny volana desambra izao tonga isoa indray ato anatin'ny logité. Ary dia mamerina izay fiarahabana izay ho antsika rehetra izay mpanaraka tsy tapaka ny logité manasa antsika hiaraka aminay hatra amin'ny farany ato anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao ho anomboantsika ny fiarahana ho any androany ireo lohateny. Ny songadina ho amin'ity androany ity ny fifampitifirana teo amin'ny zandary sy ny jiolahy teny amin'ny village famonjena teny Amboanjobe ny tolakandro teo fantatra moa fa jiolahy telo no maty roa kosa azo sambobelona tamin'izay fifampitifirana izay entina amintsika ato anatin'ny logité moa mazava ho azy ny andinindiny rehetra mahakasika izay rehefa avy eo. Fa ankoatra izay eo amin'ny vaovao mandinina ny fitateram-bahoaka nanao ny tatitry ny fivoriam-be nataon'ny asabotsy lasa teo ny kooperativa mirindra izay ahitana ny zotra 194663 mampitoyana Antananarivo renivohitra sy ny manodidina. Amin'ny pejin'ny vaovao sosialy singa roa tsy afa-misaraka amin'ny fetin'ny noely ny mahafetin'ny ankizy azy dia ny kilalao sy ny akanjo vaovao iresaka mikasika izay isika ao amin'n'ity androany ity. Ao anatin'ny vaovao sosialy hatrany dia miezaka ny miara-miasa amin'ireo malala-tanana sy masoivo maro samihafa ny eo anivon'ny tranoben'ny tanora manerana ny nosy. Ary amin'ny tapany faharoa amin'ny logité no hitondrana aminao ny mahakasika ny Mbato Ravalson mpampianatra ny taranja malagasy no sady mpilalao teatra eo anivon'ny troupe Jeannette ho amin'n'ity androany ity ao anatin'ny zanam-pandarana portrait. Fandriana iray hafa kely satria dia miaro amin'ny olombelona miaro ny olombelona amin'ny horohorontandra ny maromarina kokoa no hoentina amintsika ao anatin'ny insolita ho any androany ao anatin'ny tapany faharoa amin'ny logité hatrany. Anatin'izay tapany faharoa izay dia Côte Libre no hitondra ny vahiny araka amintsika tapany voalohany kosa tompontsika avy hatrany ao anatin'ny actu. Ny mankasika ny fitaterana ary nanao ny tatitry ny fivoriam-be izay nataon'ny asabotsy lasa teo ny kooperativa mirindra izay ahitana ny zotra 194663 mampitohy any Antananarivo renivohitra amin'ireo tanàna manodidina azy tapaka nandritra izany fivoriana izany moa fa hiverina ao anatin'ny fampiarana ny fitsipika anatiny ny fiara rehetra goavana tamin'ireo ny famerenana ny seza efatra ary tsy sinistrapotan sy ireo mpandeha mitsangana ihany koa. Ankoatra izay dia eo ihany koa ny fametrahana ny GPS isaky ny fiara tsirairay avy isoroana ny fiverenana an-dalana sy ny fandehanana mafy ary ny fizanonana ela loatra amina fiantsonana are iray. Nanao ny fanadiadiana mahakasika izay rindra tahiry sy mamitsina rakotoazomany. Amin'ireo ora tolakandro mbola milahatra ihany ny mpaka bus eto Anosy na dia efa maro amin'ireo sekoly sy fiasana aza no efa miala sasatra.
mpianatra zotra 163 avokoa ny ankamaroan'ireto tolo ireto. Efa ho atsasakadin'izay ny fiandrasana ho an'ny Clarisse, mampiferinaina azady ny famerana ny seza ho efatrefatra. Hatramin'izay zao izay zatra an'ilay dimy foana dia lasa milahatra be izany ny olona e, satria lasa efatrefatra indray amin'izao. Atsasakadiko farafahaingana, raha mamonjy lera izany dia tena tsy mahatratra. Ho an'ireo mpamily manokana, ireo mpandeha ny tena hisetra fahasahiranana raha nambarany iray tamin'izy ireo manoloana ity fiverenan'ny kooperativa Mirindra amin'ny tena ara-dalàna ity. Lezy aloha misy embouteillage dia mazava ho azy fa milahatra ihany ilay client izany dia misy fiatraikany ihany lezy amin'ilay olona milahatra izany fahataraka ihany. Amin'ny resaka anona moa ilay tômôbila koa mbola tsy dia tena hita ilay fivany amin'ilay resaka vola fa somary mihena ny vola azo. Nahatra teo amin'ny 6 volana teo eo izay ny gaboraraka tanteraka tamin'ny kooperativa mpitaterana Mirindra raha ny fanazavana no meny filohany. Sai ny verina an-dalana mpamily ary nasiana strapotin avokoa ny fiara. Tsy nisy afa-tsy iray faingo iray isan-jato anefa ny fitombon'ny volaniditra tamin'ireo tompon'ny fiara nandritra izay. Fatiantoka iray lavaka, tsy nisy fitombona velively ny volaniditra raha nefa raha tao ny kajy dia tokony any amin'ny mihoatra lavitra noho izany raha fomba fijery ary nisy izy efatrefatra no efa voaporofinay fa azaonay tombontsoa kokoa amin'izay resaka client be dia be voatatitra izay satria aingana kokoa araka ny fanazavana tany ambony a, vetivety ny olona dia tavavoaka dia miditra dia tia ny olona mampiasa azy a. Tsy mbola nisy alalina nanomevahan'ireo mpamily anao ny antsoa izy ireo hoe debout sy ampiasa strapotin ny fiverenana antenantelan-dalana ny kooperativa raha ny fanazavana. Fampitsarana ny fanasaziana arabola ny volana avril lasa teo ny tena nitarika ny gaboraraka teo amin'ireo zotra roa ireo. Takona atao anatin'izay ny fanajana sy ny fanomezana kalitao an'ireo mpanjifa. Fanajana izy io nanomboka tamin'ny volana avril satria nisy antony kely tsy nety tao anatin'ny contrôleur izay lasa chasseur de prime. Dia ny tompon'ny fiara no sazia no tsonjovina ao anatin'ny fanasaziana fa tsy ny contrôleur. Dia ohatrany nametraka n'lay nandray n'lay fepetra izay hoe ajanona sazairabola nanomboka tamin'ny avril. Ny zavatra nitranga nefany a tsy dia tena lay contrôlera loatra no tena pénalise dia arak'izay. Misy 33 ireo fiaran'ny kooperativa Mirindra zotra 163 ny 120 amin'ireo, ny ambiny kosa dia ny zotra 194. Anatin'ny fikarohana ny fahafapon'ny mpandeha hatrany asiana GPS izay afana manaraka tsara ny toerana andehanany sy ny hafainganam-pandehan'ny mpamily ny fiara amin'ireo zotra ireo. Anomboka ny janoary ny fametahana izay géolocalisation izay ho an'ireo fiara misy 33 tsy mametraka olana amin'io kosa ireo mpamily. Fa ao anatin'izay sosialy izay hatrany amin'izao akatoky ny noely izao. Na dia manana fahasembanana ara-tsaina ary ireo ankizy be azony etsy amin'ny orchidée blanche dia mahavita ny vitan'ireo ankizy rehetra ihany izy ireo rehefa mahazo fiofanana sy voataiza araka ny tokony ho izy. Efa mahatratra 10 months amin'izao fotoana izao ireo ankizy manana asa ary mahavelona ny tenan'izy ireo taoriana ny fianaran'izy ireo teo anivony ity ankany ity. Nanangona ny vaovao Sonia Angenirina sy Stéphane Jacotmalala. Ankizy manana fahasembanana ara-tsaina miisa 20 no tezaina ary be azony eto amin'ny orchidée blanche. Raha ny fanazavany tompona andraikitra dia manatombo avroeny ny fahaseranana iainan'ireo ankizy manana fahasembanana raha oharina amin'ny ankizy rehetra. Na izany aza nefa dia tsy tokony apetraka ho vesatra izy ireo eny anivon'ny fiarahamonina. Fanampina petraky ny akany moa ny amolavolany ireo ankizy manana fahasembanana ara-tsaina toy izao mba ho olom-pirenena vanina ary tsy ho vesatra ho an'ny fianakaviany fa afaka miafy teny. Tamin'ny farany herinandro lasa teo izao dia miisa 9 mianadahy izy ireo no nahavitan'ny fiofanana ka hiditra ao amin'ny tontolon'ny asa. Ireo ankizy ireo izany a rehefa nahazo ilay formation teto aminay a dia hiditra ao amin'ny atelier protégé. Misy a misy afaka hiasany velany ireo ankizy ireo. Misy a rehefa sarosarotra ihany fanaovana placement any ankizy a dia ampidirinao eny atao anatin'ny atelier. Fa ao anatin'izay fetin'ny noely izay hatrany dia kilalao sy akanjo vaovao singa roa tsy afa-misaraka ireo anatin'izao fety izao. Singa roa tsy afa-misaraka saingy tsy ny ankizy rehetra nefa no afaka misitraka izany rehefa fetin'ny noely toy izao. Raha ity fanadiadiana nataony Sonia Andrianirina sy Stéphane Jacotmalala tamina fianakaviana iray ity nojerena.
Telo andro tsy atongava ny fetin'ny Noely, mbola ho anatin'ny fitadiavana tanteraka i Nore, raim-pianakaviana iray moa ny etỳ Akorondranondrano Mahery. Efatra amin'ny rahavavy ny zanany, ireto tazantsika anilany ireto, mbola samy ao anatin'ny fahazazana avokoa. Toy ny isataona nefa, noho ny faserana anara-bola, dia tsy mba misy an'izany hoe sakafo miavaka na kilalao izany rehefa Noely, fa izay misy eo no atao mahampy sy hifaliana. Ny asako izany dia efa zao hitanareo izao hoe varotra glasy. Dia eo amin'ny 75,000 isan'andro ny hita, dia 50 masoko harena, dia 25,000 izany sakafona isan'andro maraina atoandro hariva. Izay 25,000 izay ny tsinjarana mba atao izay ampy azy, fitianana savony, vary, saribao. Eo amin'ny kilalao aloha izany tsy mahazo ny zanako satria tsy zatra an'izay izy. Taloha izy izany manana dia mahazo izy, tsy manana dia tsy mahazo izy, dia efa zatra an'izay izy. Ho fitsinjovan'ireo ray aman-dreny marobe, maniry ny ampifalifaliny zanany amin'izao fetin'ny Noely izao, dia nisy ny animation mobile niarahana tamin'ny Okalo sy ny fizarana biscuit ary vatomamy avy amin'ny vadin'ny filoham-pirenena Voangarajaonarimampianina maniran'ireo faritra maro teto andrenivohitra. Ankoatra ny tetỳ Akorondrano, dia nahazo ny anjarany ihany koa ireo ankizy teny Betongolo, Fort du Chêne, Ampefilo ary Andotapenaka tamin'ny etỳ Androany ity. Marihana fa ankizy miisa 7 moa no nizarana izany. Mahakasika an'izay ankizy sy ny tanora izay hatrany indrindra mahakasika ny tranoben'ny tanora. Ho fanatrarana ny tanjona ho an'ny fanabeazana an'ireo tanora dia miezaka ny miara-miasa amin'ireo malala-tanana sy masoivo maro samihafa ny eo anivon'ny tranoben'ny tanora manerana ny nosy. Izany ireny ny fohiben'ny trano tanora nanalamanga etỳ amin'ny ANS Ampefilo. Tatra ny vaovao mahakasika izay Andrilalaina Andriamasy sy Kasambola Manana. Eto amin'ny Akademia Nasionaly ny fanatanjahantena eto Ampefilo no misy an'ity efitrano maromaro izay natokana ho quartier général des jeunes na foben'ny tanora eto Analamanga ity. Nampahonena sy nankivy ary naketraka ny masovoany sy ny namonina sy miasa eto amintsika ny nahita ny tao anatiny izay tsy dia tsara no tsy ampy fitaovana entina hanalana volan'ireo tanora mba hatsironana amin'ny fidoroana zava-mahadomelina sy ny firaisanaranofo alo loatra na tsy voaharo. Azo antoka fa tsy hatratra ny tanjona napetraka aminy noho izany ity foben'ny tanora eto Analamanga ity. Ho entina mampiroborobo ny tanora amin'ny alalan'ny fitaizanan'ny tanora indrindraindrindra ny fanentanana azy ireo amin'ny fahasalamana ara-pananahana. Eo dia eo ihany koa ny ady amin'ny fahasalamana izay azo amin'ny firaisanaranofo. Eo dia eo ihany koa ny ady amin'ny ataontsika vohoka tonga loha loatra ao an'ireo zaza mbola tsy ampitaona. Eo dia eo ihany koa ireo sehatra hafa maro isan-karazany amin'ny fanabeazana ny tanora amin'ny alalan'ireo ataontsika hoe internet izay ifandraisany amin'izao tontolo izao anovozany fahaizana. Tsy nankivy ny ekipan'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena efa izany vao mainka nampiezaka azy ireo amondrona sy hanala vola an'ireo tanora Analamanga lasy vavy mba hanatrarana an'ireo tanjona ireo. Tsy nitazapotsin-drahateo ireo mpiara-miasa toy ny masovoany sy ny namonina sy miasa eto amintsika fa nolotra fitaovana entina ampiasain'ireo tanora ato amin'ity foben'ny tanora eto Analamanga ity. Reto entana reto moa izany dia entana nomena manokana ho an'ny quartier général ny tanora eto amin'ity Académie nationale de sport ity eto Ampefilo. Ny zavatra tsara marina dia izy tia dia fiaraha-miasa ary tamin'ny fotoana izay nandalovanay tany Chine ary nisy fotoana ny hiaonanay tamin'ny ambassadeur tany moa tamin'izay fotoana izay tamin'ny taona 2020 dia efa nomafisina ny fangatahana ireto fitaovana ireto ary raha ny tena marina izay tokony efa tonga tamin'ny volana février teo izy ity fa noho ny olana teo fitaterana dia izao vao tonga ilay entana ary dia izao izy natolotra amin'ny fomba ofisialy izao. Fitaovana maro toy ny solosaina feno, fanaovana dika mitovy, fanamafisam-peo, vata fampangatsiahana, fahita lavitra, latabatra filalaovana tenisy ary baolina basket sy kitra no ireto natolotry ny masovoany sy ho an'ny foben'ny tanora eto Analamanga ireto omaly atoandro teto amin'ny tokotany malalaka ny ANS Ampefilo. Iverina eto an-toerana ihany isika rehefa avy eo mahakasika ilay vaovao sy ny zava-nitranga fanafihana teny Andoharanofotsy. Famelozay aloha dia andeha kely ho any ivelany.
Amin'ny resaka avy any ivelany misongadina ho an'ity androany ity ny avy aty Frantsa, karazam-panafody miisa 70 no fantatra fa mitady sintsony eo anivon'ireo farmasia sy ireo hôpitaly any an-toerana. Ankoatr'izay, eo amin'ny resaka iraisam-pirenena hatrany any Afghanistan kosa indray, raikitra ny fifanafiana teo amin'ireo taliban sy ny tafika afghan hatramin'ny alahady lasa teo ary mbola mitohy izay fanafiana izay amin'izao ora itenenantsika izao. Raikitra indray ny fifanafiana eo amin'ireo taliban sy ny vondro tafika afghana hatramin'ny alahady lasa teo mandrakandroany. Hatramin'ny omaly dia mifantoka ao amin'ny distrikan'ny Saga any atsimon'ny Afghanistan ny fifanafiana eo amin'ireo tonta. Toerana maro ao an-toerana no fantatra fa tanan'ireo taliban ankehitriny taorian'ny fifanafiana nataon'izy ireo. Isan'izany ny biraon'ny polisy, ny biraon'ny governora miandraikitra io distrik io ary ny fitoeram-pankana vaovao na ny agence de renseignement ao an-toerana ihany koa. Raha ny fantatra dia tapaka tanteraka ireo lalana mampitohy ireo tanàna rehetra eo anivon'io distrik io ary toy ny tanàna maty avokoa satria tsy misy afaka mivoaky ny trano intsony ireo mponina. Misy mihitsy ny vondro tafika britanika avy amin'ny OTAN nalefa anamafy ny herin'ny tafika afghana izay mifanandrina amin'ireo taliban ao amin'ny faritanin'ny Helmand ankehitriny. Raha ny fantatra dia efa milaza sahady ireo taliban fa efa azon'izy ireo ny distrika ny Sangin iray manontolo, filazana izay nodisoy ny mpitondra fanjakana io arivo io. Mbola tsy misy ny antontanisa mazava mikasika ireo namony ainy sy naratra amin'izao fanafiana eo amin'ny rotonta izao. Ny fantatra aloha dia miaramila amerikana misa enina no maty no vonoan'ireo taliban omaly alatsinainy. Miaramila amerikana izay avy amin'ny OTAN ihany ary natao ampiofana sy anoro hevitra ary anampy ny vondro tafika afghana. Itady fanafody manasitrana aretikibo any zanany vao roa volana monjy ity renim-pianakaviana ity, saingy toy ny karazam-panafody 70 isa hafa dia tsy hita eto Frantsa intsony io fanafody tadiaviny io. Tena mampalahelo hoe tsy afaka manao na inona na inona nefa ny zaza marary. Efa toeram-pivarotana fanafody maro no nalehako fa tsy nahitana ilay fanafody tokony hovidiako avokoa. Ivaholana ho an'ireo mpivarotra fanafody dia ny miantso an-tariby ireo dokotera manome ny taratasy mirakitra ireo fanafody tsy misy intsony ireo ary manontany izay azo anoloana. Marina fa misy foana ny fanafody mitovitovy ny fomba fiasany saingy mitovitovy fotsiny ihany ka tsy maintsy anontaniana foana ihany aloha ny hevitry ny mpitsabo mialohany andraisana fanapaha-kevitra. Misy ihany koa anefa ireo fanafody no tsy misy fanafody hafa mitovy fomba fiasa aminy mihitsy, izany hoe tsy misy équivalent. Teo anelanelan'ny taona 800 sy 1400 ny tombo avo folo eny ny tsifisiny fanafody teto Frantsa. Mazana dia iray volana sy tapany aorian'ny tsifisiny vao tonga ny anivon'ireo farmasia indray ireo karazam-panafody voakasika izay. Ny tena mampalahelo dia ireo olona miankindoha amin'ireo karazam-panafody toy ny antidépresseur. Ireo karazam-panafody ireo anefa no isan'ny tena voakasika izay rupture de stock izay eto Frantsa, karazam-panafody izay isan'ny be mpampiasa indrindra ihany koa anefa. Tsy amin'ireo farmasia ihany fa miatra amin'ireo hôpitaly eto Frantsa ihany koa izay tsy fisiana fanafody samihafa izay. Isan'ny tena mahatonga izany ihany koa ny firoborobon'ny fanatontoloana amin'izao fotoana. Mihamafy kokoa ny tsinady amin'ireo firenen-dehibe hafa indrindraindrindra toa ny Japon, Chine sy ny maro hafa. Ankoatr'izay anefa dia mifidifidy fanafody ihany koa izy ireo ka lasa mampikorotana ny fomba fiasan'ireo toeram-pamokarana fanafody. Manjary lasa misy fanafody vokarina betsaka kokoa raha oharina amin'ny hafa. Isan'ny vahaolana manoloana izay tsy fisian'ny fanafody eto Frantsa izay dia nisy ny lalàna mandidy ireo orinasa frantsay mpamokatra fanafody andanjalanja tsara araka ny tokony ho izy ny famokaran'ireo karazam-panafody samihafa fa tsy anaraka foana ny filan'ireo firenen-dehibe hafa, lalàna izay voalany teo anivon'ny parlementa ny alakamisy lasa teo. Ary dia ialana tsiny indrindra ny fahatapahana noho ny fahatapahan'ny jiro. Mazava ho azy izay hiditra anatin'ny tapany faharoan'ny logité avy hatrany isika. Gotliba miaraka amintsika, manao any ianao? Ehe, dia miraba antsika rehetra ary miraba manakaiky fety any aloha izany satria tsorona fa dia amin'izao takariva izao no ihaonana alohan'ny fetin'ny krismasy a. Dia manararoatra miraba ndrehetrarehetra ny akanjo nisy an'ity anarany ity coïncidence io satria hitanareo ihany fa raharaham-pirenena koa io raha ny tena marina any e. Amin'ny any atsimon'ny be anina ny an'ny ety ampovoambony zany hitantsika ihany fa
Bientôt le grand oui, habillez cet événement spécial et symbolique avec notre large panel d'articles original. Elle créa Manul Chawanao. C'est une Ny tsy miezaka ny tsirairay mba
olombanina zay tena tsy ampy tsapako tao anatin'izay diminitra ndresako zay fa tena matotra satria marary ihany ny fonony tena mahita hoe madagasikara aiza ho aiza am'lay izy a izao tontolo zao tsy miandry antsika miaina foana izao tontolo zao fa misy ny korotana fa itsika amin'ny zavatra tokony mbola mba hiainantsika amin'ny mahatsikatsika la ny andro mitatasika atreo ie anisan'ny tsy maintsy horesanina moa zany satria efa tonga ihany koa ny fanazavana avy any amin'ny jirama hoe inona no antony izao fahatapahana izay saika amina faritra maro dia maro eraka Antananarivo izao dia ny hoe fanazavana zany dia noho ny aratsinin'ny andro ny dia nilatsaka ny herinaratra ho andekaleka izay mamatsy amin'ny Antananarivo a dia mitarika ny fahatapahan'ny jiro eto andrenivohitra izay ary dia maro amintsika no mbola tapaka moa zany a amin'izao fotoana izao a inona fa mahita ihany ny famerenana nyity logité ity amin'ny toizantsika ny logité rehefa avy eo toizantsika ihany koa ny resaka gote fa ivadika amin'ny tranga aloha isika ireo kojakoja ilainao amin'ny fiainana andavanandro miaraka amin'ny rianandro shop manolotra anao ny tranga ary dia araky ny nambara teo anisany vaovao lehibe androany ity fifampitifirana teo amin'ny zandary sy ireo olon-dratsy a teny amin'ny village famonjena amboanjobe a io atoandro io izay no nitranga ary jiolahy telo no maty roa no voasambelona tao anatin'izay fifampitifirana izay a avy nanafika tranombarotra mpanakalo vola ireto jiolahy ireto a tranombarotra mpanakalo vola amin'ny alalan'ny finday ary dia nanatrika ny fifampitifirana teny an-toerana kodrery edoara sy anjarakotondray naharitra ora ray ny fampitifirana teo amin'ireo zandary sy ireo andian'ny jiolahy teny an-toerana avokoa ny komandin'ny faripiadidinny zandary maripirenena eto amin'ny faritanina Antananarivo ny komandin'ny vondrotompolehovana analamanga ary ny komandin'ny vondrotompoparitra tanaville notronon'ireo tompoparitra manodidina izay nanaradia ireo jiolahy tafatsoaka mialohan'io fampitifirana io nanafika tranombarotra mpanakalo vola amin'ny finday teny andorany fotsy ireo jiolahy misa dimy nandratra olona roa izy ireo dia ny tompontsena sy ny mpanao fitaratra iray tsy nisa nefa ny marobola lasa tamin'io fotoana io tokotokony ho tamin'ny sivy ora sasany ora tamin'izay nanapoaka basy zareo dia za tsy nahetsika teo ambola sasa fa mipetraka fotsiny a dia nambana ny basy za avy eo dia tsy haiko vetivety eo dia ohatra ny tafavoaka nisy namany taty avelany taty dia la taty avelany taty amin'izay no nanapoapoaka be dia la namany anankiray tao anatin'ilay amin'ny vola mivoaka taty avelany taty dia nandeha nitsofoka tato amin'ny kouloara tato zareo vaky nandositra avokoa ireo jiolahy ka teny amin'ny village famonjena amboanjobe no tena sehatry ny fanenjehana sy ny fampitifirana akasaka be a dia nitsoka sofotsoka sofle dia efa hita efa paobasy no drefidrefitra misa telo ireo maty lavon'ny balan'ny zandary ary roa kosa voasambelona teny ambomanala andorany fotsy teny soavina tato amin'ity trano ity ny voateriny loarana ny ilay jiolahy fahatelo totranonao ilay izy ny afina zany madama totranonao ilay izy ny afina aotranao omba nyfandriana zay raha teny an-tanimbary no voatifitra ny roa hafa lakri Thank you.
Vokany tokony ho tamin'ny roa ora sasany dia maty sy voasambotra avokoa ireo jiolahy ary azo ihany koa ireo fitaovam-piadiana kalashnikov iray, basy PA max 50 miisa roa ary basy vita gasy iray. Sandara iray no naratra voatifitra teo amin'ny lamosiny nandritry ny fampitifirana tsy misy naninona ireo fokon'olona. Rehefa serena moa ny dispositif ary araka ny voalazako teo nisy fiaramiasan'ny fokon'olona dia tracé ny lalan'ireo olona ireo. Efa tracé moa izy dia fantatra fa izay. Rehefa naheno moa izany ny tenanay dia mbola nitondra ranoforo ny idina tatỳ toerana, nataontsika hoe ny cordonné ny action rehetrarehetra dia iny moa izany vokatra azo a. Tratra roa zany tratra sambelany a, telo maty eo dia natratrara na kalaky ny couvray a sy PA max 50 anankiray. Eto moa izany dia matoa zao ny tanteraka dia ao voalohany indrindra ny fiaramiasan'ny fokon'olona zany hoe efa miverina zany fa tokisan'ny fokon'olona vahoaka ny gendarmerie matoa nanoro ary fa raha tsisy ny fatokisana eo amin'ny gendarmerie sy ny fokon'olona dia tsy azo a zao hoetika zao. Nidina tỳ toerana zahay satria hita fa mafana ny raharaha ary ny nampianarina ny lehibe dia sany sy maintsy any amin'ny toerana zay mafana fa tsy mipetraka ny bro fotsiny. Zay ny antony nidinanay taty. Ao anatin'ny fametrahana tanteraka ny fandriam-pahalemana ireo mpitandro filaminana amin'izao fotoana izao, heverina fa tafaverina ny fatokisan'ny mpitandro vahoaka ny izany mpitandro filaminana izany antenana ihany koa fa mbola itohy sy ny vokatra tahaka izao. Iny DVD iny moa dia hivoaka amin'ny 7 desambra ny DVD 5000 ariary ary ny VCD 7000 ariary. Gota miteny an'izay. Ny resaka faharoa anisan'ny mbola mampalahelan koa dia ny nikasika ilay kidnapping nitranga tany Toamasina misy ny fanampim-bavao entin'ny mpanao gazetika avy any an-toerana. Taorian'ilay fankanan-keriny karaha niray antsoina hoe Mostafa Azira izay nitranga teny Akiriry ka namitsoran'ireo mpankan-keriny azy teny Antanamakoho sy nitifiran'izy ireo ilay karana teto amin'ity toerana ity izay akaiky ny jifo aminy. Taorian'ny nitazoman'izy ireo azy nandritry ny roa volana latsaka dia nahoraka teto Toamasina ihany koa ny fankanan-keriny tanora mianada zanak'olona mpiravavy teo akaiky nyity tetezany verery ity nalatsinainy 23 novambra 2020 tokony ho tamin'ny fitora latsaka ko any alahady 20 desambra lasa teo tokony ho tamin'ny valoraly dia hita teny amin'ny faritry Veriry ity ihany ny vatana mangatsika n'ilay ankizy vavy nalain'ireo mpakan-keriny fa ilay ankizy lahy kosa mbola nitanan'izy ireo. Manoloan'izao trango izao dia manambatra ny heriny na ny fitsarana na ireo mpitandro filaminana toy ny polisy sy ny zandary ary ny GSIS eto Toamasina ka vokatra izany dia hita ilay Mitsubishi nitondra azy menada ireo izay saika holokoana sy hosoloana laharana ka tao amin'ny tranona grefie efa misotro ronono no nahitana azy ka ny famotorana ny mamaritra na meloka izy io na tsia. Ty moa izany ilay fiavany mandinina ho zaza ao zany ty zany fiara mitondra ny mpianatra ao andeha hianatra numéro 347 AG dia izy tratrantsika atao amin'ity tragno ity zany dia efa novandro ny loko io zany sady efa nisy fikasana koa novany plaque de matriculation ngamba zay nosamba olona nitadiavinay dia tôbila no hita aloha zany. Efa misy ireo voasambotra satria dia mahery ny 20 ny olona ahiahina ary 20 kosa no efa any am-ponja. Maheviny 20 ny olona ahiahina, 20 ny any am-ponja. Manao antsoavy amintsika mponina eto Toamasina kosa ny lehibe nyfampanoavana eo anivon'ny fitsarana ambaratonga voalohany eto Toamasina fa misy ireo olona tena karohina mafy ankehitriny. Fa amin'izao fotoana izao zany ny olona anaovany antsoavy zany olona kitely zany no mitadiavina mafy zany. Raha mijoa antsoina hoe le jo dia tidakely de fredo ka zay mahita azy ireo zany dia
mangava amin'ny plaza aingana amin'ny mpitandro ny filaminana izay akaikiny. Toy ny fikaroana sy ny fisamborana ary ny fisavana trano sy ny famotorana mba hahafahana misambotra ireo navanin-doza. Any ambava dia hoe mbola mitohy foana ny fikaroana zany dia manao antso avy koa izay ho an'izay mitazona azy hoe mba hotsoa amin'izay zanak'olona fa manomboka miasavitra ty aty. Dia raha ny resaka vaovao mikasika ny zavatra otrireny aloha zany a dia mety ny anomezam-baovao rehefa tena tonga ny fanadihadiana ka misy valiny. Satria Tomasina anisan'ny tanàna tena tiako zao ohatra dia mampalelo azy satria maizimaizina ny ao andohan'ny olona amin'izao zao Tomasina. Ny fotoana zany fetin'ny farany taona manaloka be zany ny fiarahamonina satria zahako mahatsapa ao anatin'ny fankazahoan'ny olona ao Tomasina sy fomba iainany Tomasina ny fiainana. Fa matanjaka dia matanjaka ny resaka fifankatiavana sy ny fiarahamonina. Dia amin'ny zavatra ohatran'io zany a ny ambadika ihany fa le ankizy zany tena le ankizy. Zay ny tena mampalelo anatiny izy hoe ninina zavatra ambadika vaventy zany dia ohatrany hoe aleo raha ngatsika samby lehibe ny fanjinja raha ohatra ka tena zay mihitsy. Zay no mampalelo anatiny ity amin'le resaka anankiray teo zao le misy an'le fifanafihana teo hoe nanafika ryzalahy dia maty moa ryzalahy iny. Dia mandeha le kidina pinina dia misy maty ihany koa dia misy migadra be dia be. Amiko hoe rehefa iroso ao anatiny io koa zany le bandy le mangalatra kidina aby sisy manaova mahay raha vao mbola voatavoatany. Andana manao épicerie ihany dia andana mivarotra atikena vo enty fa tsy lasa. Anao aloha izy tsahay ihany dia amin'izay mora hosamborona. Ivadika vaovao hafa mihitsy sika portrait. Lehilahy iray fantatra amin'ny filalaovana tantara no resantsika fa ankoatr'izay filalaovana tantaran-tsehatra na teatra izay dia anisan'ny afantarana azy ihany koa ny mampampianatra ny taranja malagasy azy ary dia Imbatora Valson no iresadresaka amintsika hitantara ny fiainany ihany koa. Miaro Soloza Ravaka no tafaresaka taminy. Voataiza tao anatin'ny tontolo ny tantara fisehatra na ny teatry Ravalson Rajonson Andriambatosoa na Imbato namolavola azy ilalao izay tantaran-tsehatra izay ihany koa ny sekoly Alahady. Efatra amin'ny taona 1978 rahateo dia fomba mampiavaka ny fiangonan-dry zareo ny filalaovana tantara fisehatra rehefa fetin'ny krismasy sy paka. Mazava ho azy fa ny tantara ara-tsoratra masina no nolalaovina tamin'izany. Araka ny voalazan'ny ray aman-dreniko sy ny tantara indesoriko, mbola kely iny a dia efa niakatsehatra teotaona teo eo dia andalao tantarana kizy madinika dia gaga ho ny mpijery hoe manalao reo tantarana kizy reny. Zaho moa zany tsy mahafantatra an'izany, tsy mahadidy an'izany. Niditra tao amin'ny troupe Jeannette Imbatora Valson ny taona raika amin'ny 77 sy arivo mpikambanao rahateo ny iray ny Ravalson Charles izay sady taleno mpandrindran-tsehatry ny troupe. Olona mankira fosiny ve iezika mamo anao nanase le tompo doala fotsy berezana teo fa izanyolona zay mamo blisaza fotsiny anatsy tsy mamo ako fa varombarona fotsy jereo. Vokatry ny tontolo ny teatra aza lasa voasarika nandalina ny teny aman-tsoratra sy ny riba malagasy ny lehilahy taorian'ny bakalorea. Tantara fisehatra nosoratany voalohany Magago izay notakarina tamin'ny angano filalao an-dapa nokaroany Ratsara Vita Jean Charles ary amin'ny teny betsy misaraka sy tsy miety mitambatra no nanoratana azy. Nolalaovina voalohany kosa izany ny zoma voalohany volana jona 1877 tao amin'ny tranombokon'olona an-dalàha. Misy hafatra foana tia ny mpanoratra ampitaina ao anatin'io ary ny fahaizan'ilay mpisehatra mamoaka izay izany mba ho takatry ny mpijery sy voarain'ny mpijery zay zany ny mateatra ny teatra zany ary misy zany fafinaretany sofina sy ny maso. Efa manodidina ny folo eo ny sanganasany Imbatora Valson eo amin'ny lafiny tantaran-tsehatra anisan'izany ny orobaton'ny fiadanana izay notakarina tamin'ny tantara nosoratany Michel Andrianjavy. Navadin'ny teatra ihany koa ny sombo tantarany Jean Joseph Rabearvelo, Lala Rosy, Irene Ralma. Ankoatran'izay ny tantara an-tsehatra ara-tsoratra masina toy ny Ilay tsy mety levona sy ny Anatra Mahavonjy. Tena za dia anisan'ny tena maniry mafy ny iverenan'ny fankafizan'ny olona ny teatra. Ny teatra an-tsehatra satria ny toerana tsy tena sarotra ny manangana azy a fa ny fanamboarana ny haingon-tsehatra sy ny fanamafisana ny troupe
mba hafahany olona miverina mijery satria ilay izy ange tokony tsy ho ariny takany hoe ny manoratra ohatrana izy zao mpenakavy manapa-kevitra hoe amerina hifanoratra dia rehefa manoratra dia alefa mipositra satria ohatrany hoe sakanana mihitsy ny fandrosoana mba ahafinaritra kokoa ny fifandraisana amin'ny maha olombelona satria rehefa tena mandeha ny fandrosoana dinihanao na teatra tsisy mandeha mijery na ny cinéma ary na ny mozika regny zao manjary manahirany ireny le hoe playlist ireny na ireny le fisehnoana amin'ny internet fakanan'le hira efa malaza ireny no malaza kokoa dia ny mpanakanto zany ny tsehitra sisa no hitanao nefa tena ilaina mihitsy no mijery teatra ahafahanao mahita hoe zay lay fiainako ka tiako ahitsy fa i olona mpanao teatra io no mamoaka azy dia zay zavatra izay tena ilaina mihitsy ary dia namana moa mbatora valison fa dia anisan'ny mbola tena hoe valala fandifiasana mbola tena ireny no tena mbola miazona an'la izy a dia anjarantsika rehetrarehetra no miezaka hoe andeha ho iverina hijery miankina amin'ilay tantara asure any koa ilay izy efa dia inona koa fa hanampy antsika rehetra zany zay hoe misy tantarany Mbatora Valison any ho any ivoaka dia efa mba fantatra hoe ie ainy Mbatora Valison iny izy iny mirasoa azy sika mirasoa ny teatra ihany koa andeha kely ho any ivelany ao anatin'ity insolidité Bijouterie Tur Sergio, Manul Chaunani Insolite. Anisan'ny loza iray voajanahary mitranga matetika eto an-tany ny horohorontany mbola tsy dia misy hoe fandravana be loatra izy ity raha ny teto amintsika manokana fa any amin'ny faritra any Azia any dia efa betsaka ny miororo satria dia mitarika zavatra hafa toy ny tsunami izy mitarika fandravana trano betsaka izy ary dia atao hoe teknôlôjia iray vaovao vao noforonina ity ho aseho antsika ity fiarovana amin'izay horohorontany izay fiarovana ny ain'ny olona indrindraindrindra fa tsy ny fitaovana loatra Ity fandriana ity no antsoina hoe li antiseisma fandriana miaro amin'ny horohorontany. Vantany vao miofitra fotsiny ny tany dia manidy avy hatrany ao anatiny ilay olona matory eo aminy ity fandriana ity. Vita amin'ny vy ranoray ny li antiseisma izany hoe blindé. Ankoatr'izay dia natao ho asiana ireo pitsopitson-javatra rehetra ilaina raha misy horohorontany ny fanambanina ilay fandriana. Pitsopitsony toy ny rano amin'ny tavoahangy, sakafo azo tehirizina, fitaovana hiarovan-tena amin'ny entona mahafaty na masque à gaz ary ny fitaovana fitsaboana na ny trousse de secours. Maro karazana izy ity ary afaka misafidy tsara ny olona mampiasa azy na hifono vitanteraka na hiodidin'ireny grille de protection ireny raha sendra horohorontany. Raha jerena ivelany moa dia manome endrika ny ao anefitrano toy ny fandriana tsotra rehetra ihany ny li antiseisma. Wang Wenxi, teratany sinoa iray 65 taona no namorona azy ity. Taoriana ilay horohorontany namozana ain'olona be indrindra tao Chine mandinina ny 7.8 alina ny taona 2020. Ny taona 10.5 izy no nanomboka namolavola azy ity ary nangataka ny hahafahana mivarotra azy maneran-tany ny taona 2.5. Natao indrindra ho an'ireo olona monina amina toerana tandomina horohorontany matetika izy ity. Ny indrokely fotsiny sy ny olon-drehetra no afaka mampiasa azy satria tsy natao ho an'ireo olona matahotra ny mijanona amina toerana mihidy hiodidinina rindrina efatra na ny antsoina hoe claustrophobe ity karazana fandriana hafakely ity. Misy manitatra ihany koa ny Dominique Strauss-Kahn rehetra amin'iny a tonga dia mividy an'iny dia raha vaoolokorona kely sy mo mari ao dia ao e inona fa hanampy ho an'izay any aloha ny teto amintsika ohatra mbola tsy misy hoe fandravana trano raha ny fa firodanana trano taorianana horohorontany fa fiotsahany tany mety nisy farany ho resantsika ary ny Bot équipé, magasin spécialisé dans la distribution de matériel de sport, vous présente tamin'ny taranja rugby no resantsika tsy tontosa hatramin'ny farany ny lalao sa voalohany a ho an'ny top 14 izay ny fanandrinany FTM sy IRC ny alahady teo ny voaka ho mpandresy kosa ny TAM nanoloanany TFA nandritry ny lalao sakana faharoa araka izao tatry Andry Lalaina Andriamasao voatery tsy maintsy nahatony mpitsara ny lalao sakana hiatrehana manasadalan'ny top 14 na ny fiadiana izay tondakana lamanga ny fanandriana ny IRC sy ny FTM Manjakaray ny aladolakandro lasa teo no ny fikasian-tany nataona mpilalaon'ny Dakara iray ny mpitsara antsisiny
Raha vao nomboka 10 minitra ny fizaram-potoana faharoa, nahazo karatra mena avy hatrany i Dadao, mpilalaon'ny FTM Manjakaray. Ity farany izay tsy nanaiky izany sady nezaka ny fanazava-tampontsarantsisina, kanefa tsy nahazo rariny intsony. Tsy vitan'izay fa niverenan'ilay mpilalaon'ny Torana Tavoahangy feno rano, isaka ho dakan'ilay mpitsarantsisina. Sofa voasakany namany sy mpanazatra azy izy. Nitaraina tampontsara foana ilay mpitsarantsisina ka nahatonga ery voalohany hanatsahatra tanteraka ny lalao. Nivoaka mpandresy avy hatrany noho izany ny Iarivo Rugby Club, izay efa nitarika nisy 6 no 10 teto. Nalay fanapa-kevitry ny mpitsara io ireo mpilalao sy mpanazatra ary mpanohana ny FTM. Tsy vitan'izay fa nitokona tsy nety niala teo ambonin'ny kianja ireo mpilalao sy mpanazatra ary mpanohana FTM Manjakaray. Nezaka nandresy lahatra azy ireo ny filohan'ny Ligue Nalamanga sy ny filohan'ny kluba FTM kanefa naharitra ora maromaro vao naiky ny andao ny kianja izy ireo. Mbola ao anatin'ny fandiniana lalina momba ny lalao indra teo ny eo anivon'ny Ligue Nalamanga. Rehefa nilamina izany dia niroso tamin'ny lalao sakana faharoa teto amin'ny kianja Makiando Tapenaka. Lalao izay nifanandrinany te efa anaty azo sy ny tamin'ny manosy be. Ny adiko ny lalao ka nivoaka mpandresy anisa 16 ny tanora manosy be milalao, izay fanandrina amin'ny Kosfa amin'ny lalao manasadalana. Mbola iandrasana fanapa-kevitry ny Ligue Nalamanga manoloana ny lalao tsy vitan'ny RCC FTM kosa no fantarina izay fandona amin'ny torazy FB amin'ny lalao manasadalana faharoa. Raha tsy foana resary misy famaly sisisy reny, le izy moa na fanatanjahantena na fiarahamonina na fiainana tsotra politika sy ny resaka rehetrarehetra zany eran'izao tontolo izao dia izay foana. Tsika ny mahazo ny Sepp Blatter sy Michel Platini. Rugby zao nisy ny resaka taekwondo, misy ny resaka baolina kitra, misy ny resaka taranjalomano sy ny sisa. Ao amin'ny resaka fifampifehezana dia izao tsy ho afaka ho atao rindrina iankinana nitsy zavatra mihitsy ny lalàna raha tsy miverina ampianarina ny rehetra, mpampianatra lalàna, mpampiatra lalàna ary ny olona iaran'ny lalàna miverina miara-mahatsapa hoe tena ilaina iankinana ny lalàna ahafahana manapa-kevitra amin'ny zavatra anankiray. Satria ny ady hevitra ohatra indreny eny tsy afaka hanana ny marina zato isan-zato na ny an-dalana na ny ankilana, tsy afaka ho ahy. Ny antony dia satria amin'ny fomba nampiarana ny lalàna amin'ny fitrangany zavatra dia rehefa avy eo dia miakatra ambonimbony ihany ilay izy hoe miandry ny mpitsara ambonimbony kokoa, miandry ny mpitsara ambonimbony kokoa. Manana an'izany ve tsika amin'ny lafiny rehetrarehetra? Anjarantsika rehetra izay mijery ny zava-misy ireny no mandinika hoe ny ohatra avy any ambony be dia be izay tsy lavo rary sy ratsy no mahatonga ny vahoaka rehetrarehetra misamarita ankoatrany. Lalàna ny teneniko, lalàna, fampiarana, ny mampianatra, ny olona mpiarana. Ny olona iarana an'ilay lalàna zany. Iny ihany koa ny antsika maranana an'ilay ozy dia fa iresaka kely ny toetry ny andro an'ny rampitso a dia ny faritra atsinanan'i Madagasikara manontolo, zany hoe hatrany manomboka ny antsiranana ka hatraty Taolagnaro tafiditra anatin'izay ihany koa Antananarivo sy Toamasina dia misy rahona avokoa ary misy ny oram-baratra ihany koa ny ariva ho an'ny ny tontolo andro ny rampitso alarobia izay toetry ny andro izay, zany hoe ny faritra andrefana Mahajanga, Morondava, ny Toliary no somary maina ibalika ny masoandro amin'ireo faritra ireo izara roa mihitsy Madagasikara ho an'izay rampitso izay. Ehe, ny anay moa zany sady mametraka mandra-peona moa no mirary soa ho andrehetra amin'ny resaka taom-baovao ny eto amin'ny logité moa zany eo any etany rehefa elaela satria tsy ho mandritra ny fotoana elaela. Ie, ny resaka zavakanto moa mitohy a, ny asa koa mitohy a, ny famoronana zavatra finaritra amin'ity tele ity. Ho antsika rehetra moa zany dia tsipiko ihany ty teny ity satria izao no ifankahitana aloha ny amin'ity taona ity amin'ny resaka hoe réveillon a miaraka amina mpanakanto izay fantatrisika tsotononoko mihitsy satria fantatrisika avy hatrany dia manalasala ny rehetra ihany ilay izy a ny fanazavana tsy maintsy mbola hoentina ihany satria ao anatin'ny fahamatorana eo amin'ny fiatrehana ny zavatra tokony ho atao amin'ny resaka zavakanto dia izaho tenany no miteny, Godliba no miteny fa maro dia maro ny mpanakanto tsy matotra.
ny tsomatotra io zany dia hoe raha ohatra misy resaka arataratasy raha resaka ara-pifanarahana raha resaka ara-fikarakarana raha misy ny zavatra tsy aina misy ny zavatra somary manalasala tokony mifanontany sy mifanoro fa raha ohatra kosa mauvaise foi na dikantsika miteny hoe inina atao ny zavatra fantatra fa tsy dia mety loatra kanefa dia atao dia zay satria sarotra ny hisaraka amina romoromo nefa ny zavakanto hitantsika ireny olana amin'ny omdar ireny a fa dia fantatrantsika ny zavatra tiako lazaina satria ao anatin'ny fety amin'ny faran'ny taona dia mahitantsika hoe sady eto no any ilay mpanakanto sasany ka tsy fantatro na heritreretiny hoe afaka mandeha moto ngamba makany ngamba lavitra ilay izy aloha lavitra dia hita eo aloha zany fa dia isika rehetra no iarahen'ny vaovao sesisa fa ny faniriana fotsiny hoe ilamina zany zavatra rehetra zany satria zavakanto no atao fa tsy moto mihina fa azony azony rehetra ihany moa zany zay raha ho an'izay mety mahafantatra na mety afantatra ny irina any dia izay no mamarana an'le jité ho an'ny androany a ianao moa zany no elaela tsy ho hita fa ny mpijery kosa rahampitso amin'ny fitora sasany tony mazatra ihany isika rehetra mihona mirary alina mahafinaritra antsika rehetra mirary tontolo andro mahafinaritra ihany koa vena matoko eo tenenainy anaran'ly izy rehafantatrareo dia miankina amin'ny fitain'andriamanitra ny zavatra rehetra fa dia mirary soa antsika mianakavy ihany krismasy zava-dehibe fiovam-panahy fiovam-po ary fitiavana be dehibe zaraina ireo izay manana ny ampy dia mifalia fa asio ambiny ihany ho an'ireo izay tsy manana zany dia omeo ampitiavana na ny rakitra ny am-piangonana na ny sakafo hohaninao amin'ny krismasy sy ny farantaona na ny tsikitsikinao sy ny fiarabanao sy ny fizaranao azy eran'ny fiarahamonina rehetra vela matavoka avec Madagascar Airways dans le JT. Telma, ça fit que numéro 1 Malagasy, nanou tchawanao teo. Sokavit rendu tapena 020 22 682 28. Sokavit rendu tapena très sincèrement à votre Sokavit vous a présenté le JT. Savourez à chaque instant super choco, du vrai chocolat pour un vrai plaisir avec le JT. Plus de biscuits, plus de chocolat. Tout sur la construction et le bricolage. Brico Center vous présente le JT. Tennessee Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endry miavaka ao amin'ny Tennessee Reality miaraka amin'ny le JT. C'est bon, hein? À la vache! Restez branchés, restez informés avec les meilleurs goûts des yaourts Socolé et le JT. Socolé, le goût du vrai. Savourez le goût de coco avec Super Coco. Super Coco, le goût du rêve avec le JT.